Allô? Ela ela e, enfin tratrako anao. Oh, nangalatra sa nisy entanao very? Mpangalabadin'olo anao, madama. Ah, ok, vadinao zany lehilahy miaraka aminahy igny? Tsy megnatra mihitsy anao miconfirme anazy? Eh, heloky babena hono mody rariny. Tsy hainao moa izy manambady? Pour l'instant tena tsy midéranger anahy na izy manambady. Tsy misy hegnatra. Nudiste sy mahalala megnatra fe miakanjo ny aty. Mitia moa sa vola? Voalazanao. Vola aloha zay vao fitiava. Fa amy 2022 zao, la crise s'impose. C'est mon droit zany, madame. Esory veny vadiko, adiko zany. Eh, esokoro avao koa le ady tonga de la ah, diko ino re? Lasa dikidikitra anao, madame, ça passe quoi. Olo adala comme ça mba iarahan'ny vadiko. Sao de hanao ary le adala. Ha? Aminahy atiky izy mahita moins folle que toi. Zaho e, na izy mandeha aminao e, tsy maintsy mody an-tragno. Satria zaho manao an'izao hoe mody amizay hanao, chéri, fa ao la folle t'attend. Mpanjavy any le profilinao e, vehivavy ratsy karaha sokatra farany anitra ambony tany. Aza misarabombo amin'ny fony, andramo aloha de ho hitanao eo. Karakarao aloha gnainao, vatanao, volonao, hohonao. Satria zahay tsy karaha anareo deuxième bureau, zahay miasa, zahay tsy manahaka anareo miandry fo. Manova merci anay deuxième bureau anao fa zaho ane sy raha mikotaba anao fa hanao ninehaneha nisavasavana amin'ny téléphone vadinao agny. Matoa misy problème hoe misy solution. Manova merci fa voky izy aminahy aty da mba aminao agny izy mandrezatry. Ataoko mahita anao. Attention, matoa misy koa gn'anjely da misy koa gn'anga sy ifampicontre aminazy. Hanao mitady ro hahita. Matoa hanao miakatra ambony tafo igny da mahazaka gny tota lasy. Tratrako anao zegny. Hanao mipaipay problème zany da manao akory? Ha? Isaraka zany hanao henany keo? Avotsinao vadinao ao, ha? Entan'olo adala tompo, hangataka zany ataoko hanao manome bojo. Tapitra moa lehilahy ambony tany aty, anao tsy nahita hafa. Pardon, c'est pas ma faute si les hommes sont en voie de disparition comme les dinosaures. Ahinao sagnagna zalahy musulman mampirafy eo satria atao à l'amiable le raha. Anao manko manaiky an'izay fa tsy za. Comme tu veux, hein? Conseil gnanaha. Depuis quand raha zegny magnome conseil? Depuis que le globe terrestre a changé. Ah non, merci, fa la terre est ronde, fa lasa triangle la terre amizao. La terre ne tourne plus autour du soleil, c'est le soleil qui tourne autour de la terre. Faut le savoir, hein? Fa tsy misy diavolana sasy amizao, samia manao diavolany gnainy. Anao moa mieritreritra fa mbô misy koa lehilahy sy mampirafy ambony tany aty. Oh, ataonao avant Jésus Christ ka io e. Soit izy tia ampela, soit izy tia toaky. Hein? Considère le toaky là comme ton rafivavy. Si zaranao manana comme rafivavy deuxième bureau là qui te conseille. Aivo merci malaky, aivo merci malaky aho satria izaho sy manakorotana anareo mihitsy. Ah, anao mbô misy hany, anao hajany, anao sy raha aby zerany. Ino ny problème? Mela, mela anao, alefaso aty. Empaka za io aminao, madama.